Manana anjara biriky ao anatin'ny fiarovana sy fikajiana ny tontolo iainana ny tsirairay ary manana anjara biriky ao anatin'izany ihany koa ny kristianina. Anatanteraka fambolekazo iraisana ny kristianina avy eo anivon'ny FFKM ny andro ny 25 ny volana febroary avy izao izany hoe amin'ny heriny anio toy izao ka nanentana ny kristianina rehetra ny filoham-perinasa eo anivon'ny FFKM tamin'ity androany ity amin'izay fanatanterahana izay fambolekazo iraisana izay. Misaotran'Andriamanitra fa anatin'ny fotoana fambolekazo indrindra tsika izao. Io no antso avy voalohany nataoko rehefa nandray ny asa na ny fanompoana maha filohan'ny FFKM ny tenako tamin'ny 5 janoary lasa teo. Ny 5 janoary ho avy izao no anatanteraka fambolekazo iraisana ny kristianina atonivon'ny FFKM, izany hoe miantso ny kristianina katolika apostolika romanina rehetra, miantso ny kristianina avy amin'ny fiangonana loterana malagasy, miantso ny kristianina avy amin'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara, miantso ny kristianina avy amin'ny eklesia episkopaly malagasy. Ireo no mpitarika fa tsy milaza hoe ireo ihany mamboly azo. Isika malagasy no mila mamboly azo. Izao no tsarovory havana. Toerana maintso saha mafinaritra ny atao hoe saha edena nametrahana any Adama sy Eva. Dia nanomboka tamin'ny diran'ny fahotana dia nanomboka nanapaka hazo Eva, azo ao ny ravinkazo hataon'izy mivady akanjo. Nanomboka tamin'izany ny fanimbahana ny tontolo iainana ary mandraka ankehitriny dia tsy mitsahatra manimba ny tontolo iainany ny olombelona. Tonga ny fotoana isika rehetra izay efa novonjeny Jesosy, isika rehetra izay efa natsangan'Andriamanitra ho zanany, andao sika hamboly azo mba hamerina any Madagasikara ho tontolo maintso fa tsy tontolo mena. Andeha isika hamerina any Madagasikara ho tontolo mahafinaritra fa tsy ho tontolo rava. 5 Febroary amin'ny 7 ny fiangana eo an-tanimbarin'Andriana. 5 Febroary amin'ny PK 5:30 amin'ny laharam-pirenena 5:00. Ho any andringitra isika mifampitoana ny kristianina rehetra fa hamboly azo isika. Ny FFKM dia manomana fiara hitondrana antsika ho any andringitra. Noho izany dia mila fisoratana anarana alohan'ny talata 5 Febroary amin'ny 4:00. Manao antso avy dia n'izao, aoka samy anao filazandara any am-piangonana, aoka ifampitaonany samy tanora. Tena tanora zao no antsoina, andaotsika hamboly azo ry tanora. Antsika ty firenena ty, andaotsika hanasoa an'ity Madagasikarantsika ty amin'ny alalan'ny fambolekazo. Misoratra anarana alohan'ny 5 Febroary amin'ny 4:00 ao amin'ny filohan'ny komity fankalazana ny 40 ny FFKM. Raha andeha female anareo dia alefaso amin'ny bienrandria@gmail.com bienrandria@gmail.com. Raha andeha SMS anareo dia alefaso amin'ny 034 05 564 42 ho fisoratana anarana fa hamboly azo isika tanora malagasy. Aza mangatakandro amin'izany fambolekazo zany, misoratana anarana dia n'izao. Engany e ka ho sesehena ny tanora dia isahirana ny FFKM hitaty ny fiara hitatitra azy. Amin'ity indray mandeha ity zany ny fambolekazo a dia tsy ohatran'ilay mahazatra hoe efa misy hazo kely
dia latsaka anaty lavaka. Fa amin'ity indray mandeha ity zany a dia voana hazo no aletika anaty tany. Ka tsy ny isany ny zava-dehibe fa ny nokendrenay dia hoe mba fambolen-kazo tena ahitam-bokatra ho vatan'ny taranaka any oriana. Ka ampiomanina izy rehetra andeha amboly azo fa tsy hanatsatoka zanak'azo no atao fa handetika voa mba atonga vokatra tsara ho an'ny hazo izay ambolentsika, dia mba ho arovana tsara koa izy io. Mamboly azo mahafinaritra fa tsy mamokatra ny ankamarony. Ity zany mba ho arovana tsara mba ho tena hazo lehibe maitso mitondra fanamboarana ny tontolo simba any oriana.